Voninahitro anio ô ny fiderana Anao Jeso Kristy Mpanjaka be voninahitra Hirahira fiderana dia no ankalazako Anao Jeso Kristy Mpanjaka ambony mpanjaka Amin'ny maraina izaho hidera Anao Amin'ny hariva e mbola hiderako Anao Ny androko rehetra e ho voninahitra Tsy asiako fetra e ny fiderana Anao. Faly miarahaba antsika rehetra indray ny tenako rahavavy malala sy ranadahy ato amin'ny Tompo a. Hitondra izao fizarana izao indray akony a. Dia manasa anao ary aho hiaraka hivavaka amiko a, hangataka ny Fanahy Masina hampiteny ny lelako eto e, amin'ny anaran'i Jesosy. Dia mbola misaotra indrindra anao aho Jesosy malala ô, raha nomenao izao ora sy fotoana izao indray Tompo ô, afahako mitondra ny hafatra avy aminao indray Jesosy malala ô. Misaotra noho ny amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao Tompo ô. Misaotra satria dia Tsy mitsahatra ny mampianatra zava-baovao anay mandrakariva Ianao Tompo malala ô. Eto aho Jesosy dia hitondra ny hafatra avy Aminao ka meteza Ianao Jesosy malala mba hanome ahy ilay Fanahy Masina hampiteny ny lelako eto Jesosy malala ô. Ary aoka tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eto ny asan'ny nofo Tompo ô, na ny fahaizako izany na ny fahalalako izany Jesosy malala ô. Mangataka ny fanatrehanao eto ihany koa aho Tompo mandritra ny fanatanterahako izany fizarana izany Jesosy malala o. Dia amin'ny anaranao Tompo no anasandratako izany vavaka izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentiko amintsika moa ny lohateny dia ny hoe fiderana. Andeha ary hojerentsika ny Tenin'Andriamanitra ato amin'ny Deoteronomia toko fahenina amby roapolo, andininy fahasivy ambin'ny folo, amin'ny anaran'i Jesosy, sy hanandratany anao ho ambonin'ny firenena rehetra izay nataony, ho fiderana sy ho anarana ary ho voninahitra ary mba ho firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Nahoana moa aho no nisafidy an'ity hoe fiderana ity? Eny e, tsy hoe izaho moa no nisafidy azy fa izay ampitondrain'ny Tompo anà no izay ihany no afaka ampitaiko satria tsy ny hoe ny fahaizako na ny fahalalako no hitondrako izany teny izany fa izay ampitenenin'ny Fanahy Masina eto ary tsara homarihako sy ampahafantariko anao eto ihany koa fa Tsy hoe nanomana nanomana be an'izy ity mihitsy aho fa izay teny nampitondrain'ny Tompo anah hoe ny eo ny eo ihany aho kony izao no teny hoentinao dia eo aho vao izany vao eo ny eo ihany koa aho tonga dia manomana ny mijery ilay tenin'Andriamanitra e. Ilaintsika dia ilaintsika tokoa ry rahavavy sy ranadahy malala ny manome ny midera an'Andriamanitra. Midera an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka, midera an'Andriamanitra amin'ny fihirana ihany koa e. Satria ny Tompo dia fantatritsika aloha voalohany indrindra ny fa tsy mahay midera tena Izy e. Ary fanomezantsika voninahitra ho an'ny Tompo ihany koa izany hoe fiderana fiderana ny Tompo izany. Ary mba ho firenena masina izao sy anao ho an'i Jehovah e. Ny tenantsika izao no atao hoe fiangonana. Izao sy anao izao no atao hoe firenena ato amin'i Kristy Tompo izao sy anao e. Ka mba ho masina eo anatrehan'ny Tompo isika. Aoka izao sy anao tsy ho variana foana hoe hangataka ohatra ianao hoe marary, ohatra ianao hoe tsy manana asa, ohatra ny aoka izany tsika tsy ho variana foana amin'ny olana izay lalovantsika e. Marina fa tena hoe raha misy olona anankiray mandalo fahasahiranana izany, mandalo olana izany, tsy moramora ny mizaka izany. Kanefa ny ny fiderana ihany koa dia anisan'ny famonjena iray anafahantsika amin'ny Tompo e, satria tsara maneho izany ihany koa isika amin'ny Tompo hoe. Na dia manana olana aza ianao an, fantatry ny Tompo anie io olana izay lalovanao io na dia tsy hisokatra ara ny vavanao e. Fantany io, hitany io e. Fa hoy ny Tompo hoe, ah ity zanako ity a, manome voninahitra anah, midera anah foana ity a, na dia inona inona aza olana izay lalovany. Amin'izay amin'izay fotoana izay ny Tompo a, tonga dia miditra an-tsehatra mihitsy izy a, mamaha io olana anao io e, na aretina ara-panahy io, na aretina io, na na tsy fisiana io, be da be ny olana izay lalovan'ny tsirairay avy e, ka araka ny teniko izay hoe mba mila koa isika midera an'Andriamanitra fa tsy dia hoe hangataka hangataka foana isika, fa rehefa hita rehefa hitan'ny Tompo io fahorianao io an, nefa ny anao an manetry ny tenanao an, manome voninahitra ny Tompo aho, tonga dia ny Tompo no miady ho anao hoe ah ity zanako ity ah, na dia maro aza ny olana izay lalovany ah, dia mbola manam-potoana izy ah hiderana ahy e. Mbola hotohizantsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny tantara voalohany andininy fahenina amby toko fahenina ambin'ny folo andininy fahadimy amby telopolo, Ary manaova hoe, Vonjeo izahay, ry Andriamanitry ny famonjena anay, ary angony izahay, ka vonjeo tsy ho azon'ny jentilisa, mba hisaoranay ny anaranao masina ka ho reharehanay ny fiderana anao. Eto hitantsika eto fa dia hoe mila tena hoe mila miantso ny famonjen'Andriamanitra izao sy anao e. Ary mila mila tena hoe mangataka amin'ny Tompo isika mba tsy ho azon'ny jentilisa hozy izy, hitantsika tokoa ny jen- ny zavatra ataony, haka ohatra akaiky fotsiny aho izao hoe raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia betsaka ny jentilisa tena hoe manan-karena izany e, manan-karena raha par rapport antsika hoe zanak'Andriamanitra izany, tsy hoe tsy manan-karena ny zanak'Andriamanitra, fa tena manankarena tokoa ny zanak'Andriamanitra fa ory ety amin'izao tontolo izao tsika fa ny zanak'Andriamanitra dia tena hoe manankarena tokoa e! Kanefa ny ahy autant que maha olombelona antsika dia ilainao izany hoe vola izany, tsy afaka hanao niniana mihitsy ianao raha toa ka tsy misy vola eo am-pelatananao e! Tsy misy vary ao an-tranonao, tsy maintsy manana vola ianao vao afaka mahazo vary, tsy misy rano ao an-tranonao, tsy maintsy manana vola ianao vao afaka misy rano ao an-tranonao ao. Ohatr'izay ny jiro, ny zavatra rehetra rehetra. Raha marary ianao tsy afaka handeha ho any amin'ny hopitaly ianao raha tsy misy vola eo am-pelatananao hitsaboanao anao e. Tena hoe ilaintsika dia ilaintsika tokoa izany ka rehefa mahita an'ireny jentilisa ireny isika dia indraindray tady mitady ho lavo e! Indraindray mitady hanome tsiny an'Andriamanitra hoe nahoana ireny olona mpaniratsira anao ireny manana ohatr'izao sy ohatr'izao nefa ny izaho ohatr'izao sy ohatr'izao sy ohatr'izao. Tena hoe mila mangataka ny famonjena avy amin'ny Tompo mandrakariva isika Ary rehefa omen'ny Tompo anao ny zavatra rehetra izay ilainao an, dia entinao hiderana an'Azy izany hoe lehibe tokoa ny Andriamanitra izay ivavahanao e. Izay ilay teneniko amintsika hoe isika mila midera an'Andriamanitra mandrakariva izao sy anao e, amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny hira fiderana e. Tena ilaintsika ny midera an'Andriamanitra. Mbola tohizako ihany ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny tantara faharoa andininy fahasivy amby toko fahasivy amby roapolo andininy fahatelopolo. Ary Hezekia mpanjaka Hezekia mpanjaka sy ny mpanapaka nampihira ny Levita hidera an'i Jehovah tamin'ny teny namboarin'i Davida sy Asafa mpahita, ary nihira fiderana tamin'ny hafaliana izy dia niondrika sy niankohoka. Eto amin'ity tantara faharoa ity, ato amin'ny toko fahasivy amby roapolo ity dia ny fanavaozana ny fahamasinany. Araka ilay teniko teo izay hoe. Nahoana aho no nisafidy an'ity fiderana ity? Tsy hoe araka ny teniko hoe tsy izaho no nisafidy an'azy fa izay ampitenenin'ny Fanahy Masina an'ahy ihany no afaka ampitako amintsika. Mila midera amin'ny alalan'ny hira fiderana, amin'ny alalan'ny vavaka, izany no fanavaozana. ny fanamasinana izay atao amin'Andriamanitra e. Iteto ireto zanak'Israely ireto dia nanao an'izay Hezekia, Hezekia mpanjaka. Naka an'ireto mpihira ireto, naka Levita izy, nampihirany hidera an'i Jehovah. Tamin'ny teny hozy izy, tamin'ny teny namboarin'i Davida sy Asafa, izany hoe hoe ny ny teny izay nosoratan'i Davida sy Asafa ireo natao nampihiraina ny Levita hiderana an'Andriamanitra e, tamin'ny hafaliana. Tsika rehefa midera an'Andriamanitra dia tena hoe mila midera an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra mihitsy tsika mihira, mivavaka e. Mila falifaly izany satria ary miankohoka, miankohoka eo anatrehan'Andriamanitra. Tena tadiavin'ny Tompo amintsika mihitsy izany. Aoka izao sy anao tsy dia ho variana be hoa le hoe hangataka ny zavatra materialy e. Fa zavatra hoe marina re fa ilaintsika amin'ny maha olombelona antsika. Mbola teneniko foana izany kanefa ny Aoka hoe, aoka antsika izany tena hoe hidera an'Andriamanitra amin'ny fontsika rehetra, fa ianao rehefa mahay midera an'Andriamanitra ianao an, mahay manome voninahitra an'Andriamanitra ianao an, fa tsy misy dikany amin'ny Tompo an, no mamaha io vahaolana anao io e. Na dia ataoko ara hoe mbola tsy mivaly eo no eo ny olanao an, kanefa ianao mivavaka ary midera an'Andriamanitra amin'ny hafaliana, amin'ny fonao rehetra, Dia na eo ihany ary ianao na dia mbola tsy mivaly eo no eo ara ny vavaka izay ataonao an, tonga ianao dia mahatsapa hoe maivamaivana be izany ny vatanao e, falifaly izany ianao e, ka tena hoe io tsy hoe izaho no mila an'io na ny olona eo anilanao no mila an'io fa Jehovah mihitsy no mila izany fiderana izany, ka isika izay zanak'Andriamanitra, isika izay nofidiny, isika no tady, no teany hidera Azy, satria ny Tompo dia tsy mahay midera tena ny Andriamanitra izay ivavahantsika e. Mbola hotohizako ihany ny vakiteny hoe ato amin'ny Nehemia toko fahasivy andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy ary hoy ny Levita dia Jesoa sy Kadmiela sy Bany sy Asabnia sy Serebia sy Hodia sy Sebania ary Petahia Mitsangàna ka misaora an'i Jehovah Andriamanitrareo mandrakizay mandrakizay, ary isaorana anie ny anaranao malaza izay voasandratra ambonin'ny fisaorana sy ny fiderana rehetra. Tena ilaintsika ny midera an'Andriamanitra e! Ny fisaorana an'Andriamanitra. Ilaintsika ny manome voninahitra an'Andriamanitra e! Mbola averimberiko foana hoe aoka izao sy ianao tsy dia ho variana loatra. Izay manko ny mahatonga antsika zanak'Andriamanitra hoa matetika isika tsy mahazaka ilay olana izay lalovantsika dia variana Izay foana izany no angatahanao amin'ny Tompo hoe sitrano aho Jesosy ô, vahao izao olako izao Tompo ô, ataovy mahita asa aho e, omeo asa aho e. Fa mba ataovy mibahan-toerana eo amiko sy eo aminao ihany koa ny fahaizana midera an'Andriamanitra e. Satria araka izay ho'a hoe tena tian'ny Tompo izaho sy ianao midera an'Azy amin'ny fontsika rehetra e. Dia izany moa dia mbola hofaranako ary ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo toko fahasivy andininy voalohany, Abidia fiderana an'Andriamanitra mpitsara marina sy fahatokiana azy ho an'ny mpiventira Almotlaben. Salamo nataon'i Davida, Hidera an'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho, hanambara ny fahagaganao rehetra aho. Aoka àry izao sy ianao hidera amin'ny Tompo amin'ny fiderana, hanambara ny fahagagana rehetra izay efa nataon'ny Tompo taminao e! Aza variana loatra ho'aho ny amin'ny olana izay lalovanao io. Marina fa tena hita tokoa ny fiainana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao fa dia tena hoe misy samboaravoara tahaka ny onjan-dranomasina tokoa. Indraindray dia tena hoe manepotra dia tena manepotra tokoa. Kanefa tadidio fa zanak'Andriamanitra izao sy ianao, aoka tsy ho adinontsika fa ny misy ny Mpamonjy antsika dia Jesosy Kristy Tompo. Ka mitaky zavatra amintsika sy ianao koa Izy amin'izay famonjeny antsika izay va, tiany koa isika mba hidera Azy e. Ohatranao fotsiny izao raha ohatra ny hoe misy namanao anankiray anniversaire-ny androany. Manome fanomezana an'iny namanao iny ianao e. Tonga koa nefa ny fotoana izay amin'ny anniversaire-nao dia tsy maintsy koa ianao mba manantena zavatra any amin'iny namanao iny. Ka izay no fitia mifamaly izany e. Raha manao zavatra tsara amintsika ny Tompo dia aoka ihany koa izao sy ianao hidera ny Tompo mandrakariva dia handeha ary isika hiaraka hivavaka hisaotra ny Tompo. Dia misaotra indrindra anao aho Jesosy malala o, tamin'izay hafatra fohy nampitondrainao ny mpanomponao izay Jesosy o. Eto aho dia efa mifona aminao raha mety misy zavatra tsy araka ny sitraponao izay mety noteneniko teto, mety nampalahelo ny Fanahy Masina Tompo o. Mangataka ny hanazavanao ho an'ny tsirairay avy ihany koa raha mety misy tsy nazava tamin'izy ireo ny teny izay noentiko teto Tompo o, ny teny izay naloakan'ny vavako Tompo o. Ary mangataka ny hikasihanao ny fony ny tsirairay avy ihany koa Tompo ô, mba ho tany lonaka aniriany ny teninao Jesosy malala ô, ary tsy ho fahazaranay fotsiny ihany ny mihaino ny teninao Jesosy ô, fa mba tena ho ampiharina eo amin'ny fiainanay tokoa izany Jesosy malala ô. Dia amin'ny anaranao no anasandratako izany vavaka izany Tompo malala ô, dia Ianao anie no hanova ny tsirairay avy amin'ity androany ity mba hahay hidera Anao Jesosy malala ny mpanomponao. Amen. Asandratro anio ny fiderana anao Jeso Kristy Mpanjaka be voninahitra Hirahira fiderana ty no ankalazako anao Jeso Kristy Mpanjaka ambony mpanjaka Amin'ny maraina zaho hiderana Amin'ny hariva mbola hiderako anao Ny androko rehetra ho voninahitra Tsy asiako fetra ny fiderana anao Asandrato, asandrato, asandrato ny fiderana an'Andriamanitra. Moramora lazako azy, moramora lazako azy, moramora iderako azy, moramora iderako azy. Aderao ny Tompontsika, aopio ny Tompontsika, fa tsara ny Tompontsika, mahery ny Tompontsika. Derao, hobio, fa tsara ny Tompontsika e! Masina mahery ny Tompo Andriamanitra, Mpanjaka ny mpanjaka ny Tompo Andriamanitra. Derao amin'ny fifaliana ny Tompo Andriamanitra, mendrika ny hobina ny Tompo Andriamanitra. Amin'ny maraina zaho hiderana, amin'ny hariva mbola hiderako anao. Ny androko rehetra ho voninahitra, tsy asiako fetra ny fiderana anao. Derao ny Tompontsika, asandrato amin'ny lamozika. Derao ny Tompontsika, asandrato amin'ny lamozika. Derao amin'ny amponga, derao amin'ny la gitara, derao amin'ny mozika. Derao, hobio, fa tsara ny Tompontsika e! Amin'ny maraina zaho hiderana, amin'ny